Dia andeha hody amin'izay aho, dia misy ramatoa mipoitra avy any. Tena hoe dokotera, ahoana hoy ry madama? Iny moa izany ilay amin'ny CD ilay hoe vadiko e! Raha efa nahita an'io CD iny nareo. Manao ahoana dokotera dia manao ahoana hoa? Fa ahoana fandehany ah ah ah! Ilay fatinay ao ry dokotera mba avoakay fa efa atady ny firy. Aiza hoa ilay fatinareo? Ilay aho hoe satria tsy nohaniko ohatry ny fatapatako ilay lehilahy io. Hay! Io ve hoa? Andraso ataoko ny anona ny acte de décès a dia avoakay. Aiza moa izy io an? Ma aiza izy io ny alevina fa ohatry ny any nembenana fa ohatry ny ho any ahako. Dia hoe any ananona izy io. Aa tsy hitako izany toerana izany aho fa tonga any aho hariva. Dia lasa nandeha nankany an-trano. Dia izaho moa manana GPS kely izay ao na misy puce izay izany. Dia manontany an'i Losifera, aiza misy an'ilay faty teo iny ry Losifera? Dia any Andotapianaka hono. Dia miakanjo aho dia mitazona kitapo dia mipetraka eo ambony seza dia miteny hoe any Andotapianaka. Tonga eo aho dia mitotona aho dia io ilay faty dia miditra aho. Hay iny dokotera mandroso, dokotera mipetraha iny, mipetraha mipetraha e. Tanjon'ilay satana tamin'izay an, mila sang vierge izy, izany hoe mila rà-na olona virjiny. 14 ans no tedaviny satria ametrahana oeuf satanique dia niditra tao aho zany dia vao tonga tao dia ohatrany za reny indray no olona tompon-trano manao ahoana daholo nareo manao ahoana e manao ahoana mipetrapetraha dokotera dia mipetraka dia tonga ny mpamangy dia za no mamangy misiaka fotsiny tsinona zany dia mahay miteny e misy tenenina zay dia mahay mahay mamaly mamangy ny fahoriana dia miteny eo aho zany hoe ie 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 ary dokotera zany ange hanina mihitsy e. Noana be amin'izay ary aho dia naroson'ny ramatoa ilay sakafo ilay anao ity ilay kafe-sinao. Tsy mihinana an'io aho fa tsy te hihinana fotsiny. Hay, hihinam-bary ve dokotera? Hum, tsy aleo aloha fa mbola voky aho. Oh, hay hoa izany tarehan'ilay faty io tsy miha ngeza be e! Dia hozy izy, tena marina izany dokotera. Andana kitihanareo ka tsy maintsy automatique izy tsy maintsy hiteny an'ahy. Andana fefanao ny dokotera eo fa ataovy e! Omeo an'ilay seringue be ao aho. Dia nalaina ilay seringue be dia nitsatohako eo amin'ny tarehan'ilay faty eo dia rohitiko ohatr'izao dia nahazo rà be ohatry. Aleo moa izaho nary an'ity any an-gabone any aho fa dia iny dia nasorina ilay hanina dia hohanina dia niova tarehy amin'izay. Miova lasa tsara be. Tonga dia taitra be ilay zanany vavy ilay 14 ans nahita an'io. Oay! Ahoana dokotera? Ahoana? Ahoana hoa ndry ity e? Dia izy ako tamin'ilay mamany, izaho ary ramatoa hatory fa ohatran'ny mbola hiasa maraina. Dia natory aho, dia niakatra avy any ilay ankizy vavy kely, tonga dia niara-natory teo akaikiko. Dia rehefa niara-natory teo akaikiko izy, dia ilay tadiavin'i Satana. Mivoaka ilay rà vierge. Tonga dia niaraka tamiko io. Izy amin'izay ilay mamany, ianareo roa efa niaraka, efa hitanay fa ho eto aty ny dadanao sy mamanao a, atao ny fisehoana fa raha tsy izany a, toriko ianao. Hay, ndao ary fa alaiko vetivety hoa. Izao no ilaina? Dia mi-commande ianao agent satanique. Toy izany hoe misy olona anankiray ohatrany hoe ianao, ohatrany hoe ohatrany hoe ohatran'i se izao, dia mitady olona mitovy amin'i se dia miantso fotsiny hoe izao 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 dia mipoitra avy any anaty tany avy any. Tonga dia mivoaka avy any ilay olona, dia ireo ilay dadanay mitovy amin'ny dadanay dia mitovy amin'ny mamanay. Mandroso, mandroso nareo. Dia niditra tao. Ireo ary dadanay sy mamanay e. Hay fa angaha efa akaiky kely. Ha, teny ananona ry zareo niditra dia vola izany henjana be raha handainga. Dia mipetraka. Dia miresaka eo e, miresaka ohatry ny olona. Ta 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 ta. Vita ilay fangatahana. Andana amin'izay hoa, aleo aloha hanatitra azy dadanay sy mamanay hoa. Dia aterina mivoaka eo dia dakana ilay izy dia tsy hita. Vita ilay izy an, asa amin'izay. Za hoa handeha hiasa. Mampalahelo moa ilay izy satria tena hoa tsy mihinan-kanina izany. Zavatra ho an'ny tena atidoha izay. Dia rehefa te hihinan-kanina aho fa tsisy rà intsony ko. Dia misy an'ilay zanak'i zareo vavy kely kely izay. Fa tsy zany intsony aho zao. Dia te kaka ilay zaza dia lasa haingana mihazakazaka be ny tena manenjika an'iny. Dia tonga dia, ah mitovy amin'ny pot io fa inona indray ity any an-gabone ity? Dia mikakà ilay zaza. Lasa dia efa iny indray no hanina haingakaingana. Tena ohatran'ny hoe mihinana, ohatran'ny mihinana vary e, ohatran'ny mihinam-bary mihinana an'ilay izy tamin'izany. Dia voky iny indray dia mandrezatra be, grrr, dia miditra aho. Ary ianao tonga tsy hinam-bary? Za ohatran'ny efa voky tany am-piasana tany e. Za ohatran'ny tsy hinana. Madio mihitsy io pot io amin'ilay lafiny. Dia lasa indray eny an-dalana eny. Dia tonga dia marimarika hoe iry misy vierge dia andeha hikaka rehefa noana. Terizana mihitsy indry. Dia dembenana. Dia io vao mikaka dia tonga dia ianao no tonga voalohany eo dia mitady mitady avy any ambany avy any dia lany. Lasa amin'izay mandeha. Dia voky ny tena dia mihengeza be. Tsy tohizako intsony ny any. Teo amin'izay aho izany dia naniry te ho afaka. Hitako hoe efa miha mangeja be anah ilay izy dia te ho afaka aho. Dia inona no nataoko? Mahay olona izany hono mahalala devoly e! Miala tsiny aho miteny an'izay anarana izay satria hoy zahako aminareo hoe tsy Mayol ange no ratsy e! Fa ilay double personnalité eo amin'i Mayol e! Pasteur Mayol izany ange raha tena nandeha tamin'ny mahitsy be jusqu'à la fin an! Tena ça va. Fa nanao hoe dia lasa mampime. Dia teny koa zao katolika. Tsy tonga any an-trano indray dia hoe mialà hono amin'io hozy i Andry. Any amin'ny katolika any izay manao isaky ny troisième jour manao sacrifice. Dia izao ny atao rehefa miditra ao amin'ny katolika. Miditra. Ny anazy mantsy any ambanin'ny hotely ny faty. Miditra ianao any, miankohoka, dia anontaniako ny hoe iza ny ankohofana ary? Iza ilay atao hoe iza? Iza ary ilay atao ohatr'izay? Dia mandiniha. Dia eritrereto tsara iza ilay atao an'izay. Ny anazy ny Jesosy taraiky etsy. Ah tena sérieux fa za mihitsy ilay izy e. Ny anazy a, le Jesosy zany ny anazy a, efa taraiky eo le Jesosy. Zany hoe faites attention a, fa zay moa vao nampianarin'ny pasteur anah tamin'ny maraina hoe anaran'le émotion, le resaka cœur. Fa io tena jouer-n'i Satan mihitsy an. Dia ny anazy ny Tompo mbola etsy hoa le manao an'izao hoe dia izy miditra eo iny an, dia avy miakohaka ohatr'izao an, dia onena be izy mahita an'ilay Tompo mbola hoy izy na ny anah mantsy ohatran'ny hoe nataoko andry iny hitanareo ny Fianarantsoa misy an'ilay mitsotro be io na misy an'ilay Josefa be le manao dia izy hoe tena nitaoeniko hoe alaivo hoa alaivo satria ka io nge automatique e, sary vongana nge io tsy hiteny e, dia hozy an, dia hozy amin'izay izy dia vita iny an. Dia onena be izy hoe satria ilay mbola mahita an'ilay dia dia ilay misento iny an, tonga dia idirany. Dia izao amin'izay, za dia mino marina an'i Losifera. Dia mipetraka. Tsofy rano araiky fa anao izao vao fahotako ry mopera. Ay, andron'ny hanina izao an, mandehana manao arahaba rimariny dimy inefatra. Dia lasa indray mandeha etsy amin'ny hotely an, dia mandohalika. Dia ianao ilay mandohalika iny an, mivoaka avy ao amin'ilay hanina etsy ilay devoly an, dia miditra ato amin'ny Pointe Arnold an, ao an, tonga dia mipetaka ao, ao anaty conscience ao. Dia anontaniako nareo, tsika samy mbola tsy hitan'i Jesosy an? Zareo efa, zareo efa nahita amin'ilay sarisary ireny an. Ireny mantsy apetakay mihitsy ireny any Vatican. Nareo zao raha eritreritra any an-trano hoe hiandry dia sary miandry aloha hum image ko aloha mipoitra ao anaty loha zay vao feo anareo. Eo mantsy ny anontaniako ny finoanareo. Dia tsika ary zany. Ohatran'ny any katolika zao io ny hita amin'ny masony eo io, io sary vongana be dia be io. Zany izy ka raha efa hivavaka izy a dia iny ny azon'ny sary image eo. Fa ianao ary hivavaka dia iza? Sarin'iza? Sarin'i Jesosy e! Fa maninona fotsiny raha hoe mino fotsiny aho? Tsy mi-créer image zany e! Satria ianao mbola tsy nahita. Ianao zao miteny hoe Jesosy a! Dia ianao ange mbola tsy nahita e! Fa mivavaka aho, mikipy aho, mino aho na dia tsy hitan'ny masoko aza izy. Fa manjary jouer-n'i Satan mantsy ilay izy. Hoe idirany an, dia jouer-ny ilay ato an. Dia avy eo ianao milaza hoe, hitako, oviana moa ilay tamin'ny gazety ilay hoe hiseho ato amin'ny Mahamasina ao Masin'i Maria? Dia hoe 7005 ny fidirana. Dia mimeme be ny teny notantaraiko taminy hoe, ndao tsika hijery an'izany mantsy an'ny rahalahy an'ilay. Ataoko inona koa izany? Koa hoe 7005 ahoana koa nisy Masin'i Maria hisehoana ao andro izany? Dia io amin'izay ny an'azy io an, dia io Josefa sy anona io amin'izay an, io an no lasa mi-pro-mananina an'azy, mamatotra an'azy. Dia lasa amin'izay izy mivoaka. Dia vao tonga amin'izay ilay lavenona asiana. Lavenona izy. Izany hoe rehefa manao voyage astral any ambony any izany dia asiana an'ireny marque ireny. Izy tsisy fandroahana devoly nenazy, tsisy an'izany hoe miala ny satana izany, tsisy an'izany neny katolika. Dia nisy masera amin'izay izaho mitondra tôbila ho any Antsirabe. Hitanareo Ambatonalika ilay ary, ilay mpivarotra sary masina? Dia nividy sary masina ilay masera. Nividy sarina mason'i Maria be mihitsy. Dia sendra nisakanany aho. Ahoana ho'a ny anao izay ry masera? Alors za tsy mba eto manaraka an'i se aho. Fa hoe izao masera ity, ho any Antsirabe aho hozy izy. Dia ilay sary masina amin'izany tena hitanao hoe atao ohatr'izao. Dia misy maloto kely. Midira hoa ianao ary ianao masera. Hay, misaotra betsaka ry se a. Mipetraka masera miaraka amin'ny sary masina trotroina ary io fa tsy apetraka eo. Tonga dia saromana. Lasa amin'izay ny tômôbila. Tonga atsy aloha atsy aho. Oka aloha ry se hozy izy a. Fa na ry masera, adino any ila efa merim-bolana. Dia izy a, fa angaha tsy niteny iny zavatra iny ry masera, iny zavatra notazominy iny. Hoe adino ary ila efa merim-bolana. Taony anao aho taony. Taony anao aho toa iny foana ny anao no toa ohatran'ny safosafoinao be nefa toa tsy niteny akory izy hoe adino. Izao no nitondran'i masera an'io nivoaka tao anaty tôbily. Vaky ilay tongon'ilay izy. Sady sorena izy moa niteny hoe. Sady nakatony mafy be ny varavarana. Mba hafahafa koa izany masera izany. Tiako tenenina amin'izay ah. Mampime ilay izy fa ilay izy ah misy lesona azonareo tsoahana hoe tsy hoe vao tonga anaty fiangonana katolika ka invité dia hoe ilay sary masina dia io ilay izy. Non non non. Tsy mila fotsiny ianao miondrika dia tsy mila ianao manao an'ilay zavatra. Satria tsy miteny indray aza hoe raha misy fanasan'ny havanareo any amin'ny katolika, mandeha fotsiny ianao fa tsy manao fomba e. Fa tsy hoe tsy miditra any amin'ny fiangonana katolika hozy i Andry. Aa, za tsy miteny an'izany e. Mandehana fa ao fanaovanay sorona satria misy kalisy ao. Dia misy kalisy ao dia misotro an'iny. Izany hoe rehefa any amin'ny voyage any tonga dia mahazo kalisy ianao. Tsy mandeha koa aho, nandeha koa tany amin'ny FLM. Dia izy hoe, hum, tsy mbola ao mihitsy ilay izy. Tao amin'ny Pasteur Mayol amin'izay aho. Dia ny Pasteur Mayol moa 2013, eo tsika izao. Satria navoakan'Andriamanitra ilay CD tamin'ny, natao rediffusion tamin'ny lahady. Dia vao ta, eny an-dalana zao dia vao ataon'olona hoe, iny ilay Andry akia, iny ity ilay Andry e, iny lesy ilay Andry e. Dia izay hoe Jesosy a. Mbola ho avy ny hijoroako indray mpandeha. Satria ilay izy za mahita hoe Pasteur Maël ange nanao délivrance e, nanao délivrance izy, nanao délivrance. Malaiko baraka mantsy izy fa eto aho dia fiteny. Tsy maninona na tonga any ary. Zao mantsy ilay zava-misy. Ianao nitady fahafahana miditra ao aminy an. Dia tonga ianao dia tondroina, raha vehivavy sy le, raha, raha mpivady aloha no mankany amin'ny foibe amin'ny Pasteur Meolana, aza mandeha. Fa eo ianao a, eto le vehivavy a, dia eto le rangahy. Dia efa atoroko izao izany no tokony hoe hiditra ao, dia mivoaka rangahy, dia mitazatazana izy, dia le vehivavy tsara be, ndry miditra. Dia miditra ao izy le vehivavy, aona ny an-dry? Saika pastora tena. Tonga dia tondroiny amin'iny ianao dia hypnotiseny ao. Dia ataony le rapport sexuel. Izany hoe vao dia vao mivoaka avy ao izy an, le vehivavy, tao rangahy andeha, efa vita ny tao, efa milamina be, efa notenenin'ny pastora. Ka le vehivavy mantsy poison, tsy hitanareo izany. Dia automatique le lehilahy zany, hay zay zany, zay chérie ny tao, ndao ndao andeha amin'izay. Hoy izy amin'izay izy taminahako. Satria ianao izany miditra ao anatin'ny enceinte no tsisy pouvoir intsony e, malefaka ny anao, ka za mitady fahafahana, dia vao tonga tao aho, ty ilay andro ty, ty dia henjana be ty, hum, ao aloha anaovako anazy ara, tena atao ilay délivrance, tena atao ilay izy, hay ingahy rainy zany manana fanafody gasy eto, manao ohatr'izao io. Dia fanafody gasy iny androany anao dia hypnotisena ianao. Dia tsohany amin'izay ilay zavatra ao aminao an. Dia ampidirany indray ianao. Jerevako ihany ahoana ary azany pasteur. Kay izy ity izany naka an'ilay secret an'ny firenena fotsiny. Teneniko zavatra nareo a, zavatra tena marina ity a, dia samy manontania tena. Sainam-pirenena a, inona ny lokony? Maitso, fotsy, mena. Zay zao ny fahalalantsika anazy dia raha anontaniako nareo dia hoe ah raha hono tamin'ny tany dia gody azy sy ny tsy haiko tany e. Aa efa tany tany voalohany ange Madagasikara dia efa nisian'ity e, mijere an'ireny film ireny, film gasy ireny, Ranavalona, ry iza. Tany ange Madagasikara dia efa nifehezin'ny devoly e, vao tany dia efa nifehezin'ny devoly Madagasikara. Dia hozy ahako. Sainam-pirenena ange hoa le izy maitso fotsy mena efa miseho amizao nge le izy amizao zao. Mena mena zany egal fitondran-dRatsiraka. Boky mena inona koa? T-shirt maninona? Mena. Bulletin inona? Mena mena. Mena daholo ny tao. Hein? Zany hoe fitondrana maninona? Jereo nge le mena e. Carré kely fitondrana mitsivalana, tsy maharitra zany. Niditra ndray ny maitso, iza ndray ny tao?